Falmeraba antsika rehetra indray izay mpanaraka ny Oliva Sous Radio sy mpanaraka an'izao fandaharana Kristy no Ivo izao. Andrano ny horesantsika dia ny lohahevitra hoe tsy mety very ny famonjena. Tsy mety very ny famonjena. Ahoana moa no azontsika miteneny zany? Ao amin'ny jaona voalohany ny epistily any soratany jaona voalohany toko fahadimy dia zao ny teny ao ao amin'ny epistilyny jaona voalohany toko fahadimy andiny fahafolo izay mino ny zanak'Andriamanitra ozy izy manana ny fanambarana ao anatiny, izay tsy mino an'Andriamanitra dia efa nampandainga azy satria tsy mino ny fanambarana izay nanambaran'Andriamanitra ny zanany izy. Dia zao ozy izy zany fanambarana zany, fiainana mandrakizay ozy izy no omen'Andriamanitra atsika ary eo amin'ny zanany zany fiainana zany. Izay manana ny zanaka manana ny fiainana ozy izy a, izay tsy manana ny zanak'Andriamanitra tsy manana ny fiainana. Ny teny izay misoratra rehetrareo dia ho temps présent daholy. Ary Jesosy Kristy rahateo rehefa ny teny a dia any amin'ny jaona koa dia zao nyzatra nytenen'ny Jesosy hoe tsy misy maharombaka ozy izy zay ao am-pelatanako. Tsy misy maharombaka an'izay ao am-pelatanako. Eo anatrehan'izany arany a ao anany azontsika milaza fa tsy mety very ny famonjena. Fa maninona moa itsika aloha no mety ho alaim-panahy ilaza fa mety very ny famonjena? Ny antony dia satria tsotra, indraindray a akinitsika amin'ny zavatra ataontsika olombelona ny famonjena. Indraindray tsika olombelona mieritreritra fa rehefa manao an'izao tsika na manao an'izao a dia ao tsarytsika izay ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Fa rehefa sendra lavitsika ny solafaka dia very indray ny famonjena, dia tsy ao tsarytsika. Dia mila zavatra mila azontsika aloha ny fanan'Andriamanitra rehefa natolono atsika. Dia zavatra tena mila azontsika ny fanan'Andriamanitra rehefa mitoetra ao amintsika dia mitoetra Andriamandeha, fa tsy hoe mandeha dia mivoaka dia mandeha dia mivoaka dia mandeha dia mivoaka. Ny fanahan'i Kristy ozy izy izay nanaovana tombo-kase anareo tamin'ny andro fanavotana, izany hoe tombo-kase Andriamandeha izany fanan'Andriamanitra izany ary mitoetra maharitra ao anatintsika. Fa maninona maharitra ny asa-pamonjena izay nataon'i Kristy? Satria ilay Andriamanitra tompony izao tontolo izao no niala tao amin'ny lapanyvoninahany ary dia nitafy nofo a ary dia izay aina tao amin'izay no natolo no famonjenantsika. Zavatra lehibe sarobidy zany, tsy voavidivolo zany, tsy voafafana inona na inona zany, ary maharitra mandrakizay zany. Resin' Jesosy Kristy ny fahafatesana. Tsy misy famonjena, tsy misy asa-pamonjena iverenan'Andriamanitra ho atao fa androy intsony ho famonjenanao afa-tsy ny zavatra efa vita ny 2000 taona lasa teo amin'ny hazofijaliana iny. Maharitra mandrakizay iny asa-pamonjena iny. Ary mila azontsika dia izao, ny famonjena dia tsy miankina amintsika fahasoavana ozy izy Paoly ny namonjena anareo, tsy avy aminareo zany ozy izy, avy amin'ny finoana ozy izy, tsy avy aminareo zany fa ndrao misy rehare fa vokatry ny asa-pamonjena izay nataony Jesosy Kristy ho antsika teo amin'ny hazo fijaliana sy ny fitsanganany tamin'ny maty, izay ihany ny lalana tokana hazontsika famonjena zany. Voavelany elokontsika nitsangana tamin'ny maty Kristy ary velona ao anatintsika Kristy. Maharitra mandrakizay ny famonjena ary tsy miova izay famonjena izay, tsy miozongozana izay famonjena izay, tsy mivoaka sy miditra izay famonjena izay, fa maharitra mandrakizay ary indray mandeha fotsiny ihany. Ny fanontaniana mipetraka nefa dia izao ry havana. Ohatrany misy zavatra be dehibe ao anaty baiboly miteny ohatrany manohatra n'izany zavatra zany, dia tsika tsy hanam-potoana firy anazavana sy andraisana n'la teny tsirairay satria lava ihany satria fo ihany la fotoanatsika, fa ezaka amintina ao anatin'ny fotoana foy ny fanazavana n'zany zavatra zany. Zany tsy mety very ny famonjena, fa saingy izao ny atao hoe famonjena dia fahaterahana indray, izany hoe nateraky ny fanahy le olona. Ianao rehefa nateraky ny fanahy dia nateraky ny fanahy ianao ary irreversible izay. Ndraisinao le famonjena, vita tombo-kase ianao amin'ny andro fanavotana, dia ndraisinao izay. Fa saingy ny fiainana n'io asa-pamonjena io eto amin'izao tontolo izao kosa resaka hafa mihitsy izy io. Ary eo ny olana satria rehefa tsy hain'ny olona miaina n'io asa-pamonjena io eo amin'ny fiainana andavanandro, dia ozy izy hoe mety very ny famonjena. Rehefa tsy hain'ny olona miaina n'io asa-pamonjena izay nomeny Kristy eo amin'ny fiainana andavanandro, zavady dia izay no mahatonga ny olona miteny hoe mitady an'i Kristy isaky ny metsika hoe lasaiza Andriamanitra, lasaiza indray Jesosy,
Fa andriamanitra re ary jesosy kristy zay velona anatitsika re avana, tsy hoe olona tsy hoe mivoaka de miditra amy fanahy tsy izay akory, fa mitoetra mahatry ao anatitsika izy. Ohatra ny ao anarany ny fiainana ny oasam-pamonjena zay nomeny kristy io. Jesosy miteny hoe devoly ozy izy tsy hoavy raha tsy andrava andringana amono, fa zaho ozy izy hoavy ananany fiainana ary ananany be deaibe. Amy fomba ahoana ohatra ny ahoana zany hoe iainana an'izany fiainana be deaibe ao amy kristy zany? De tsika mieritreritra hoe vola mankarena zany tsiryavana, de fiainana be deaibe ao amy kristy tsy resaka vola mankarena akory, fa resaka tena fiainana, fiainana le fiainan'i kristy. Inonavy ny zavatra rehefa vitan'i kristy teo amin'ny hazo fijaliana? Voalohany indrindra aloha ny zavatra vitan'i kristy teo amin'ny hazo fijaliana voavelany elokao taloha ankehitriny aroa avy, mila azonao zay. Faharoa manaraka an'izay, tapaka ny ozona rehetra teo amin'ny hazo fijaliana, tapaka ny ozona, mila azontsika zay. Tsisy fanapahana ozona intsony fa ny zavatra nataon'i kristy teo amin'ny hazo fijaliana iny mahatapaka ny ozona rehetra. Fahatelo, dia kapoka tamin'i kristy nanasitranana anao, zany hoe resin'i kristy teo amin'ny hazo fijaliana ny endrim-pahafatesana sy ny endri ny endrika aretina rehetrarehetra. Vitan'izay fa ny mampiseho amin'izay amin'ny fiainanao, mbola resaka hafa fa efa vitan'izay. Fahefatra manaraka an'izany, tsisy fanameloana intsony, tapitra ny fanameloana teo amin'ny hazo fijaliana, vita ny fanameloana. Ary tapaka ny fanadevozana sy ny geja rehetra teo amin'ny hazo fijaliana, olona afaka ny olona voavela eloka. Zay zany mila mazava zay. Izay zavatra zay ny vitan'i kristy ao amin'ny fanahy, zay ny raisinao teo amin'ny fahaterahambaovao. Lasa mandovan'izay ny olona eo amin'ny fahaterahambaovao, fa ny miaina an'izay eo amin'ny fiainana kristianina de tsy évident, tsy voatery hoainao ny miaina an'izay eo amin'ny fiainana kristianina. Ary io ny mila mazava ry havana. Inona raha dikan'izany? Mety efa nandray famonjena ny olona anankiray, fa saingy tsy miseho amin'ny fiainany andavanandro izy io. Mety efa nandray famonjena ny olona anankiray fa tsy miaina fiainam-pandresena izy, ary tsy miaina n'io fiainana be deaibe io. Zany no mahatonga atsika mahita fa misy kristianina zay efa nandray ny famonjeny kristy, nefa ohatra ny totaizana retina, mety ho bokatrosa, mety mbola mitaitaina sy feno tebiteby lava, mety ho lasa depressiva ary mety ho resin'ny fahotana, mbola mankeo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, mbola manamelo tena vokatry ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, mbola manameloka ny hafa ihany koa, fa tsy mankeo amin'ny kristy zay azonaina, eo amin'ny kristy ilay tena fiainana. Tadio fa izao ny fiainana ny asam-pamonjeny kristy de responsabilité atsika izy io. Ny fampisehona ny oasam-pamonjena io sy ny fandresena efa vitan'i kristy de tena responsabilité atsika, fa tsisy idiran'i kristy. Responsabilité ny amma atsika, ary azo ny amma atsika blokena tsara io efa famonjena efa vitan'i kristy ao amin'ny fanahy io, reo zavatra rehetrarehetra ny tanysaintsika reo hoe tapaka ny ozona, efa olona salamitsika, efa tsisy fanameloana intsony, efa vita ny zavatra rehetra, azotsika blokena eo amin'ny amatsika izy io. Ahoana ary nisehoany io famonjena io, io famonjena sy fandresena io a eo amin'ny fiainatsika? Tadio ry havana, fa ny moyen tokana isehoany io fandresena io sy fiainam-pamonjena sy fiainam-pandresena io eo amin'ny fiainatsika de tsy misy afa-tsy mifandehanatsika amin'ny fitaria amin'ny fanahy. Ny olana nefa de zao, ahoana ny fomba andehanatsika amin'ny fitaria amin'ny fanahy? Ny fomba tokana ahafahantsika mandeha amin'ny fitaria amin'ny fanahy havana de tsy misy afa-tsy ny fanomboana ny nofo niaraka tamin'i kristy teo amin'ny hazo fijaliana, ary miala amin'ny fitarian'ny nofo de mandeha ao amin'ny fanavozana ny saina. Ary ahoana nefa ny andehanana amin'ny fanavozana ny saina anombona ny filan'ny nofo a sy ialana amin'ny fitarian'ny nofo? Fomba tokana ihany ry havana. Ny fomba tokana de ny fanavozana ny saina. Ary ny fanavozana ny saina de tsy misy afa-tsy ny fibanjinantsika maharitra ny asam-pamonjena rehetra efa vitan'i kristy. Mila banjinitsika isan'andro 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 ny asam-pamonjena efa vitan'i kristy isan-tsegondra isa-minitra. Mila banjinitsika isan'andro ny famelan-keloka zay efa vita ny nomeny antsika, efa vita zany. Mila banjinitsika isan'andro ny fahafatesantsika niaraka taminy teo amin'ny hazo fijaliana, banjinitsika de saintsika isan'andro isan'andro. Mila banjinitsika isan'andro ny fitsanganana tamin'ny maty nandresy fahafatesana tambin'ny ota zay nataon'i kristy,
ary mila banjinitsika isan'andro ny teniny kristy fa tsy anareo tso ny velona fa kristy mivelona ao anatinareo. Mila banjinitsika de saintsika isan'andro isan'andro zany, zay andriavana no fomba andehanantsika amin'ny fanavozana ny saina. Rehefa nandray nyfamonjenitsika, rehefa tsy mibanjina an'ireo tsika, rehefa tsy tonga ao anatin'izay fanavozana ny saina zay tsika, de tadiova mety ho resitsika ary mety ho lavitsika ary mety hisitrangy eo amin'ny fiainatsika ny endrim-pahafatesana. Mety hitrangy eo amin'ny fiainatsika ny endrim-pahafatesana isan-karazany, ny aretina, ny olana, ny tebiteby, ny fahotana, ny fanamelohantena, ny fanamelohana ny hafa. Mety hitrangy eo amin'ny fiainatsika zany. Satria rehefa resitsika ka tsy miova amin'ny fanavozana ny saina, de tafiditra ao anatin'ny fitarian'ny nofontsika, ary rehefa taritin'ny nofontsika de tsy maintsy tafasaraka vetivety amin'andriamanitra amin'ny fotoana voafetra. Tafasaraka vetivety ao anatin'la prezansa an'andriamanitra, mampalailo ny fanamasiny tsika ary de mangina izy. De iny fotoana mangina iny le eritreretitsika fa very ny famonjena, tsiriavana, mangina ny fanamasina, satria tsy miain'ny teny ianao ary tsy mibanjina ny asa famonjena efa vitan'ny kristy ianao. Tadio tsara fa ny fanamasina de vavolombelon'ny kristy. Ary rehefa mandeha amin'ny fitarian'ny nofo anao de mangina amin'ny fotoana voafety izy, tafasaraka vetivety amin'andriamanitra ianao, tafasaraka vetivety amin'ny prezansa an'andriamanitra ianao, satria mangina le fanahy ao anatinao, mandra-piverinao indray, mibanjina ny asa-pamonjen'i kristy ary manaiky hoe jesosy a mifona aminao a, miverina indray a, hibanjina ny asa-pamonjenao indray, andray mifamelan-keloko andray, ino ndray ny asa-pamonjena mindray a, fa miteneny ianao satria ianao velona atao anatiko. Mandra-patonga an'izay indray de miditra ao anaty fitsarana sy fiadanana tsika, de miverina indray ao anatin'le fitiavana, fitsarana, fiadanana, fifaliana, fa le prezansa ny fanamasina manjary mandray an'iny indray tsika. Isaky ny tsy mibanjina ny o asa-pamonjeny jesosy kristy io tsika de lasa mandeha ao amin'ny fitarian'ny nofo. Tsy very akory ny famonjena, mety tena lavo ianao, mety manota ianao, fa amin'ny fotoana miverina mibanjina ny asa-pamonjeny kristy tsika de mandraindray lay famindrampo avaozina isamarainao izy izyny tenin'andriamanitra, avaozin'andriamanitra isamaraina amin'ny famindrambony. Mpanjina ny asa mpamonjeny kristy, mpanjina ny zavatra efa vitany rehetra teo amin'ny azo fijaliana. Fa amin'ny fotoantsika tsy mibanjina an'io de tsy maintsy ho taritin'ny nofo ianao, de tafasaraka amin'andriamanitra amin'ny fotoana voafetra ianao, ary miseho amin'ny fiainanao ny endrim-pahafatesana. Zany endrim-pahafatesana zany ny tebiteby, ny tahotra, ny ororo, ny fanamelohantena, ny fanamelohana ny hafa, ny aretina sy ny zavatra maro isan-karazany iseho aminao io. Fa amin'ny fotoana indray tsika miverina mibanjina ny asa-pamonjen'i kristy de miseho mikoriana eo amintsika indray ny vokatry ny fanahy, fitiavana, fivaliana, fiadanana sy ny rehetrarehetra. Ry havana, maharitra mandrakizay ny famonjena rehefa nyraisinao ny famonjena de voavonjy ianao. Fa saingy ny fiainanao an'io kosa de miankina amin'ny fanavozanao ny sainao ka hibanjinanao mandrakariva ny asa-pamonjen'i kristy. Satria rehefa tsy mibanja ny asa-pamonjen'i kristy ianao de mbola tsy maintsy hiseho amin'ny fiainanao ihany ny endrim-pahafatesana isan-karazany zay mitovy amin'ny endrim-pahafatesana miatra amin'izao tontolo izao. Fa rehefa mibanja ny asa-pamonjen'i kristy ianao de miseho aminao ny vokatry ny fanahy sy ny fitiavana sy ny firaisana amin'ny kristy tanteraka, de ny voninahitra ho an'i kristy.